fahatany kanefa misy faritra maromaro ihany a. Misy namantsika avy any Ambovombe Androy. Mialohan'ny hidiran'ny Maître Elisoa izay avy any Toliara dia miangavy anao a, ilay otrozo Ny mpitsoa-ponenana avy any Androy. Tsy tongatonga ho azy izany raha ny nitodika nandray andraikitra ny fitondram-panjakana misy ankehitriny. Mafy ny mahazo anay Androy ao fa dia mahamenatra fa mbola misy mpitaty ran-kena mbola mandoka an'izao fitondrana efa tsy manjary izao. Petaka mafy be namantsika avy any Ambovombe Androy e! Mankasitraka tompoko. Manarak'izay misy antsika azafady efa ao ve Maître Elisoa azafady tompoko. Ameo tehaka Maître Elisoa avy any Tuléar. Mba ataovy mafimafy azafady tompoko. Maheno daholo ve ny any aoriana any e! Maître Elisoa. Toliara, Direct Jaona Mafonja, anao fitenenana. Misaotra tompoko ô. Ao ve? Atao mampitokona i Toliara any fa tsy renay any izao. Eka, avy etoa zahay. Amin'ny quatre régions, efatra faritra. Amin'ny pique-nique izay malaza eran'izao tontolo izao ity. Lalina tsy niavy tatoy izahay satria nisy ny. Misy eo na vaka misokafandreo lalana ombanay an'iny. Misaotra ny miara-manonja. Ka lazaiko io maître io avy any no ty mosary izay mahazo ahy. Mijaly fa tsy Toliara iny. Vandivandy avao volany hoe aha Toliara no ivon'ny fampandrosoana, vandy tsy marina zany. Fa iaby izao. Izay nahatonga anay avy etoa io hijoro hilaza ny marina amintsika amin'izao fotoana izao, ho ren'izao tontolo izao. Ka la zahay baka amin'ny mille kilomètre any avy etoa, zahay mino fa itsika iaby etoa izao koa dia hijoro manahaka anay. Ary zahay fa vonona fa tsy holy raha tsy tanay ny marina mikasika baka roy aho tsy misy raha hitsofoka etoa ndre raiky dikan'izay tsy amintsika etoa le mpangaly aty ka tsy ekentsika zay tsika tsy mila olo mpangaly fa mila mpony amintsika ny hananatsika. Bravo! Mahay zavatra le maître Helisoa a! Tsara mihitsy. Allo daholo a! Tenana vetivety ihany koa zany namana avy any Manakara. Azafady ianao a. Manakara, aiza daholo le délégation Manakara azafady tompoko. Maromaro izy ao a. Romario, anao fitenenana. Arahabaina aby tsika satria pique-nique mafinaritra! Zao a, malahelo ny fonay avy a Manakara satria nisy vandy gota be natany fanjakana mitondra an'izao io. Niteny izy fa raha vao lany izy ao Ambona port Manakara. Tsy vita zany tompoko lahy sy tompoko vavy satria tsy mahavita azy izy. Faharoa magnaraka an'izany, misy tetezagna tapaky amin'ny renivohitry ny Manakara ao. Mbola tsy vitany koa zany de hoy ahy e, zay fitondrana nifandimby dia nahavita nagnano lakilasy aby na magnara-penitra ny agnarany na tsy magnara-penitra. Tsy reharehana zany fa ino ny vahaolana amizao? Ny sosialim-bahoaka mihiaka ny vidin'ny vanille aminay agny, insécurité agny magnadara. Raha tsy voavaha zany ny tokony ho izy, dégage fa tsy manava-tava etoa. Mahay zavatra le olona avy any Manakara sa ahoana? Azafady. Ahoana azafady? Zay mihitsy io zany e, mahay zavatra zany ny olona avy any Manakara. Isika rehetra rehetra zany a dia andao ndray antsointsika solontena tsy dia lavitra loatra. Avy ao Arivonimamo, iza ny avy ao Arivonimamo azafady tompoko? Mametrika tehaka izy a! Monsieur Tantely! Andraso aloha e, andraso aloha e, andraso mihitsy aloha fa tsy an. Nisy nitondra sifflet ve tsika azafady tompoko? Atsangano ny tanana izay nitondra sifflet hoe. Zao a, andraso aloha e, andraso aloha, andraso aloha a. Manisa telo aho a, dia miara-mitsoka an'ilay sifflet tsika. Isa, roa, telo! Ay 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 ay. Arivony mama, Monsieur Tantely. Ny voalohan-teny dia miarahaba antsika rehetra rehetra tonga eto amin'ity toerana ity. Dia misaotra anareo mpanentana ao Miara-manonja koa izay avy any Arivonimamo fa tena mankafy ny olona any Arivonimamo. Tsy hiteny betsaka aho satria mbola maro ny olona hiteny fa dia entiko fotsiny anjara birikin'i Arivonimamo dia hoe ela tany ela an-danitra fa mbola tsisy asan-dahalo Navaky an'izany tamin'ny Tananarivo Zanaky tamin'ity fitondran'i Rajoelina ity a! Tamin'ny talata maraina dia peo basy mahatsiravina tamin'ny Tananarivo Mamo. Moa ve tsy nareo mpitondra fanjakana ihany ireo dany ireo e? Nareo ihany ireo! Dia efa fitenin'ny député an'Ambanivohitra izay fa matokoa izay samaka ty a! Vao tapaka ny mbs alina. Sprinter telo zay efa vonona hiakatra hamonjy ny mbs satria zao mety ihany. Misy teninareo teny Faravohitra nanao fiarahabana tratry ny taona midika hoe rehefa miroso zay aza miempotra tsony. Izay koa tena tsy hiempotra tsony ah. N'inon'inona ny zava. Mety an. Mangataka fahanginana roa segondra. Atsangano ny tanan'le manana sifflet teo azafady hoe. Aiza? Ary ny eto ambony scène tsisy manana sifflet an. Sila zany ny aty. Dia zao no ataontsika, ze manana sifflet dia mitsoka sifflet, ze tsy manana sifflet dia mba misioka. Manisa telo aho zany. Isa, roa, telo! Ay ay ay, ay ay ay. Angamba kosa misy maheno zany an. Mampahafinaritsa be ty! Mankasitraka tompoko, mankasitraka. Zao an. Stop ndray aloha zany iny. Rehefa avy eo ataontsika mafimafy noho iny ndray zany an. Zay ny ataontsika an. Zay an. Eny ary. Solontena manaraka tompoko. Avy any Fianarantsoa. Eny ary e. Zao ndray zany dia zareo avy any Fianarantsoa ndray zany. Amentsika tehaka izy aloha vao hiakatra eto e. Hery no anarany! Zao izy zao. Sady tavy ny vola. Ataovy mafimafy ilay tehaka hoe! Andao Hery a. Akory aby vahoakan'Antananarivo miara-manoza! Raha misy olo farany mora atao dia ny Besileo na ny vahoakan'i Fianarantsoa. Fa rehefa nivadika io dia bye bye! Nampanantena ny fitondrana amin'izao ity fa ny zavatra sasany nisy nahavita tanatin'ny 59 taogna, roa taona anatin'ny dimy taogna. Ny donikan'izany, mandat roa vita anatin'ny raika taogna. Dia maminavina izany isika Malagasy. Efa vitany ve ny zavatra tokony atao anatin'ny 10 taogna tanatin'izay roa taogna tondrany izay? Eny sa tsia? Inona izany no sahaza? Manaonao fahatany ary manao tsinontsinona ny Fianarantsoa fa mieritreritra ny Fianarantsoa ho dahalo fa ny projet ngeza indrindra natao any Fianarantsoa izay faritany mamokatra, mamboly vary, miompy omby dia foza ary namboarina voalohany any. Namboarin-dreo hoana azy io! Moa akory ve? Ka asika aza misy miemsa koa. Fa. Fa any Fianarantsoa efa maloza be, efa miray hina ny vondrona ao anatin'ny mpanosy. Hanangana an'i Madagasikara miaraka isika mianakavy. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy e! Ha! Ha ha ha! Mahay zavatra ireto olona ireto. Eny ary. Le Fianarantsoa misy an'le olona mafana fo be mihitsy eto akaikiko eto a! Hitanareo ve ny akanjo anaovany azafady tompoko ô? Mba teneno kely azafady! Iza? Azafady e! Eny ary. Bara, izy no atao hoe Bara vao Fianarantsoa manana te. Zay e! Efa nisy raha namboarinareo hidirana ao fianarana. Jiaby zay e! Ao a! Ao tsara tsika. Mbola misy ve any avy any faritra azafady tompoko ao mba fitenenana. Fohy dia fohy. Avy aiza azafady? Satria ao aorianan'izay dia efa miomakomana ny solontena. Miomana ny solontena. Mba mitsika tehaka ve sa tsy mitsika tehaka izy e? Ndao ary. Miarahaba antsika rehetra vahoakan'Antananarivo sy Madagasikara sy izao tontolo izao e! Omaly izahay no niala tany Ihosy hamonjy an'ity miara-manonja ity satria tena aim-pirenena izy ity. Sambany teto ambonin'ny tany tamin'iny vato bara iny, izany hoe Ivolobe, Iakora, Ihosy. Nisy mosary tsy roa aman-tany. Izany dia midika ve fa tsy hisy zony ary tsy alehany ity fitondrana ity e! Zao an, miala tsiny an Pasitera. Misy teny ao amin'ny soratra masina rehefa tonga ny fotoana. Zao no lazainy, Ry Petera, ampirimo amin'ny tranony ny sabatrao, fa izay rehetra mamely amin'ny sabatra no atao inona? Izay rehetra manongam-panjakana. Fa mila mivoatra ny vahoaka Malagasy mila manana ny anjara masandriny e! Mampahery antsika tompoko lahy sy tompoko vavy e! Mankasitraka tompoko. Zao a, misy alohan'ny hitenenan'le solontena avy ao amin'ny vondrona Panorama dia zao no ataontsika, betsaka ny mpaka sary eto zao amin'izao fotoana izao. Betsaka sa tsy betsaka? Zao no ataontsika. Le mpaka sary, mba any amle olona manana sifflet rehetra rehetra zao ny camera antsika rehetra rehetra. Ao atsika. Atsangano, mbola tsy misika, andraso aloha, andraso aloha ka. Ao aloha le camera a. Vonona daholo ve tsika rehetra rehetra tompoko? Vonona ve tsika? Ze tsy manana sifflet dia misioka. Vonona ve mpaka sary tompoko? Isa, roa, telo! Mafimafy any e! Ataovy mafimafy any e! Mankasitraka tompoko, mankasitraka indrindra. Misaotra antsika. Zao a, misy ankizy a, misy ankizy very, misy ankizy very a, Titisy no anarany. Titisy no anarany a, misy ankizy very. Sao dia mba hitanareo Titisy mandeha any a? Mba sefo mankaty amin'ny sehatra ety azafady tompoko. Titisy a, mba jerevo kely azafady. Mba jerevo kely Titisy fa mitomany any anatintsika any. Hetsika ve ilay hoe Titisy e? Mba teneno izy a, mba mankaty amin'ny sehatra aty azafady tompoko. Alohan'ilay panorama tao mbola misy an'ilay olona avy any Brickaville. Tsika tompoko a, tsy tapenam-bava. Olona avy any Brickaville, solontena anankiray hiteny amintsika. Roa minitra azafady tompoko. Brickaville. Akory aby anareo e! Zay tonga reo tantara amindreo e! Antsena olo raiky malagasy raika mafy raha mahazo anay Brickaville tonga takao président i Andry Rajoelina tamin'ny 19 mai 2019 izy takay. Nameno toky zay fa asiana orinasa ko ampandreo mba homankany olona fa sahirana. Natsanga ny orinasa, tsy nameno karama zalahy mpiasa e! Mafy raha mahazo, 9 volana tsy mandray karama mpiasa, fiainana sarotra, vary miakatra, tsy asiany maso aby mandeha aminay akany. Président Rajoelina raha nanome toky an'ity fa hoe misy orinasa sasy mako tsy magnefa. Malagasy raika an-tsena e! Akory atao an-tsena e! Misaotra betsaka! Io e, siramamy ohatran'izay mbola misy lakorana aminy koa. Andrira allez! Zay siramamy mitambatra amin'ilay Brickaville teo ihany. Mpiasan'ny Jirama zany miavaka agnatin'ilay sasy. Io anefa misy olona tsangany hitantana an'izy tsy mahavita azy ao sady tsy mandeha ny asa. Ary agnatin'izany le be antitra indrindra tenako zao tsy mandray zony mihitsy rehefa mivoaka retraite. Dikan'izay a mbola baiko avy amin'ny fitondrana zay. Aminay a tsy hilefitra zay raha tsy azonay ny zonay. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Zao a. Fandaminana kely a, azafady. Aleo mba somary alalahana kely azafady a, le lalana ato amin'ny sisiny ato. Le lalana ato amin'ny sisiny ato mba alalahana kely azafady indrindra. Mba tsy asiana olona intsony aloha le ato amin'ny ilany ato azafady tompoko. Filazana, filazana zaza very a, Iriantsoa fy kely, Iriantsoa fy kely a. Mba ela zanak'osy zay mahita anazy mandehandeha any Iriantsoa kely. Mba mankaty ambadiky ny sehatra aty azafady tompoko a. Zay mahita an'i Iriantsoa kely a. Mba ampitako tao le izy. Eny ary. Misy solontena ve tompoko avy any Toamasina e? Ha! Avy any Toamasina daholo ve izao olona rehetra rehetra izao tompoko? Mazita ake! Docteur Gervais hitondra fitenenana. Azafady, azafady aloha. Misaotra betsaka ny agnamia koragna. Solontenan'i Tamatave hikoragna. Mbola tsara antsika jiaby ô! Salama tompoko ô! Finaritra Ranandria! Salama e! Misaotra an'Andriamanitra tsika fa tonga soamatsara eto Antananarivo ny zanak'i Toamasina ary arabaina fa tsy maty fogna andalagna ny sasany a zay nieren-doza ka arabaina tompoko lahy arabaina tompoko vavy. Tamatave tsy tara eh! Raha koragna aketo raha magnotra, ranomasigny Tamatave akao magnotra eh! Zao a! Tamatavy pare anareo Antananarivo koa décide zay pare! Maro raha marary. Mazava zao fa ny Malagasy iray manontolo marary. Marary Toamasina. Tonga eto ny solontenan'i Toamasina. Agnatin'ny Analanjirofo, faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro, vonona hitsangana hanohitra izao zavatra tsy mety eto amin'ny firenena izao tompokolahy sy tompokovavy. Miankina amintsika jiaby e! Tamatave hitsangana tsy mihevitra Tamatave. Zay koa nanongona Analanjirofo i. Mijaly amina resaka vokatra, vidina lavanifa tsy afa-gnanovagna, fandriampahalemagna tsy afa-gnanovagna, Antamatavako amiko zany fa ahahahaha tsisy raha tsy koragniny, tsy nanegnina zahay nitarikôly nifidy an-dRavalomanagna tompokolahy sy tompokovavy. Voaporofo izao fa ny lalagna raiky imboatsika dia mandrodana an'izao fitondragna izay manahirana antsika Malagasy zao tompoko. Pare Tamatave eh! Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Ao ary. Misaotra ny delegasiona avy any Tamatave a, mbola eo ihany koa nefa avy any Tamatave a. Zay zany aloha delegasiona Tamatave a. Misy RMDM koa nge avy any Tamatave e. Eto aloha zany a, Monsieur Be François mba hiteny fohy ny fohy a, ho an'ny namantsika mety a, solontena RMDM avy any Tamatave e! Andraso aloha e, andraso aloha fa ohatran'ny alina kely. Aiza le sifflet? Aiza le sika? Manisa telo dia miara misika dia miara mitsoka sifflet. Isa, roa, telo! Atao ary. Monsieur Be François. Mbola tsara vao. Manakory abe. Lahaly tsara be lahaly. Aza gaga ndray raha maro zay tonga teto satria maro ny problème Tamatave. Ny solontena teto tena milaza olana Tamatave efa sasany fandraisan-jareo ny sasany mbola resahiko zany. Zay moa avy amin'ny rodoben'ny mpanohitra ao Toamasina dia magnaraka ankaiky ny raharaham-pirenena. Mijaly ny vahoaka, mijaly ny tantsaha, hatramin'ny zavatra ompiana mijaly. Asa tsy hitanareo izany? Asa nareo ty mahita mamimamy zahay tsy mahita e! Mijaly ny vahoaka, raha fa mijaly ny vahoaka, kibo koasilona, very ny fanahy. Ka tsy matoky ny fanjakana intsony ny vahoaka ka voatery mitsangana. Misaotra ny filohantsika Marc Ravalomanana izay mijoro, mitsangana ho lehilahy misolo tena antsika hanohitra io fitondrana izay tsy mety io ka isaorana antsika jiaby nanaraka, isaorana antsika jiaby nanaraka ilay bekony ary tsy maintsy mandresy antsika izay Toamasina tsy maintsy manaraka ary tsy maintsy mandresy. Andre koa pare zay pare. Efa hely sika ty aminay taty fa ny ambiny antsonandre. Misaotra lafivity aby. Mahereza. Amin'iny faritra iny tsika. Zao ndray zany tsika. Ao ve le alefa dada hono tonton? Tonton iza moa izy aloha itsy? Ah tonton itsy.